Be fialonana. Nosoratan'i Axiel. Hovelomin'i Vanintsoa. Salohy. Anjariliva. Miaraka amin'i Ariliva sy Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Vehivavy mpamosavy sady mpamono olona ianao ry Ando a! Tsy mpamosavy na mpamono olona izany aho re Andriamatoa Tale a! Ka ny kafe nomenao an-dRaviko no nahafaty anazy e! Ekeko. Saingy tsy izaho mihitsy nanisy poizina ny kafe tao amin'ny termosiko. Fa iza indray? Tena tsy nampoiziko hoe ianao no nahavita an'izao an! Hay mody malefaka sy malemy paika ianao ity nefa saka manafika ho tsotra izao! Averiko ihany nefa fa tsy izaho mihitsy nanapoizina an-dRavika e! Tsy izaho velively ny hahavita an'izany. Aza izaho no anaovanao ranomaso manetsikeliky eto an! Taloha aho nino fa olo-marina ianao fa ankehitriny kosa tsy matoky anao velively. Eny e! Ataoko ahoana moa rehefa tsy matoky ahy intsony ianao? Mba fantatrao moa fa 20 taona mahery no niasan-dRaviky tato amin'ny orinasako? Mba fantatrao izany? Izy no mpiasa natokisako indrindra ary nentiko toy ny reniko na dia femme de ménage aza. Nefa ankehitriny dia maty ny vonoinao! Vehivavy tsy vanona ianao! Tsia tale a! Tsy izaho no namono azy ary miniana aminao aho fa. Hamarenina ianao ry Ando a! Tsy ilaiko manamari-tena akory ianao na dia kely aza. Ary miala tsiny aho fa za mihitsy ny hanao fitoriana mba higadranao. Handray kosa? Te higadra noho ny heloka tsy nataoko akory ve aho? Tena nataonao ary n'inon'inona anao atao fa za mody adala eo e! Tsy mody adala izany aho fa ny marina no lazaiko e! Mpamosavy matihanina sy tsara hofan'ny losifera ny fahalalako anao izao ary joko-tsorika mahasambo-kary! Eny e! Tsy maninona izay filazanao ahy fa ny marina tsy mba maty! Tany ambanivohitra iny nakako an-dRaviko mba hiasa ato amiko. Toy ny havako izy na dia mavomavo sy tambanivohitra aza ka tsy ataoko vita moramora ny namonoanao azy. Miangavy anao aho mba hino ahy tale a! Milela-paladia re raha sitrakao e! Tsy mandaitra amiko intsony ny fahaizanao mihatsara velatsihy e! Ary izao dia izao aho dia hiantso polisy haka anao. Andray! Allô? Ny commissaire de police? Roa volana izay ny lasa. Ary nivoaka androany ny didim-pitsarana ahy. Voaheloka higadra 25 taona an-tranomaizina aho fa namono olona. Heloka tsy nataoko akory nefa dia higadrako ety am-ponja sy handaniako ny fahatanorako. Mpamono olona, mpamosavy. Izany no fitsaran'ny fiaraha-monina ahy, indrindra ny havako sy ny mpiara-miasa amiko. Ary na dia ny tribonaly aza dia tsy nitsitsy namoaka sazy henjana ho ahy fa olo-meloka aho. Mbola misy ve izao Andriamanitra izao e? Nahoana no izao no hiafarako? Tianao ho fantatra angamba ny tena marina ka araho ny tantarako. Oui. Entrez. Zay ihany tale a! Hanatitra ny kafe anao aho. Hay ve, misaotra Ravika. Efa lasa nody angaha Miltine? Efa lasa izy fa anjarako indray ny miditra maraina amin'ity herinandro ity ko. Nanafatra kafe taminy hono ianao dia niangavy ahy izy mba hanatitra azy aty rehefa vita. Ee, izany tokoa, fa apetraho etsy amin'ny latabatra kely etsy ange e. Hay, eto ve? Ie, eo indrindra fa mbola mamay be izy izany a. Ie, tena mbola vao mafana mihitsy. Sady misy tiako hanontaniana anao. Momba ny inona izay tompoko? Sao mba malala olona afaka hiasa ao amin'ny service logistique ianao? Izany hoe hanampy an'i Madame Jeffy sy Kevin hitantana ny fitaovana sy ny entan'ny orinasa. Hanampy an'i Madame Jeffy sy Kevin ve? Mhm. Hum, tsy mba mahita amin'izany aho ka. Mila ampiana anefa ry zareo fa mihisatra be ny fitantanana ny entana mivoaka sy miditra ato amintsika. Mampalahelo ahy tale kanefa tsy mahalala olona. Hum, sady tsy te hampiditra olona ihany koa ka. Tsy tamana daholo izay niara-niasa tamin'i Madame Jeffy sy Kevin fa amam-bolana dia mametra-pialana. Ka ahoana ry Rafika? Aa. Tsy mahafantatra olona afaka hiasa ato amintsika ve ianao e? Iza moa no mba fantatro eo Andriamatoa Tale a? Fa tsy mety angaha raha ohatra hoe manao filazana an-gazety? Izay mihitsy no asaiko ataon'ny sekretera ao fa misaotra nanatitra kafe maraina e. Ah, tsy misy fisaorana tompoko. Mahazo mandeha amin'izay ianao ary e. Eny ary fa ilaozako ianao e. Mila mpiasa vaovao indray izany taleko. Nefa tsy nateza akory izay niara-niasa tamin'i Madame Jeffy sy Kevin tao. Mitady loza sy midy bingo izay olona hiasa ao. Mba marina moa. Aiza re izany birao an-tale ato izany e? Andraso ihany taniko ry ramatoa mamavalala tsara re e. Manahoana tompoko? Manahoana mademoiselle sa madama moa? Mbola mademoiselle ka. Ay, manahoana mademoiselle? Salama fa misaotra tompoko. Aiza moa ny birao an-tale an'ny orinasa ato azafady? Ay, mitady an'i tale ianao? Eny tompoko. Io varavarana farany andrefana io ny varavaran'ny biraony raha mitady azy ianao. Sady ao mihitsy izy izao. Ah, eny ary tompoko fa dia misaotra indrindra a. Ilaozako ianao. Tsy misy fisaorana re anako. Hum. Hiditra hiasa ato angamba ikala kely iny raha ny fijeriko azy a. Vehivavy tsotra sy mahalala fomba ary manam-bika aloha izy e. He, kanefa ho tamana hiasa ato ve? Indrindra fa hiasa ao amin'i Jeffy sy Kevin. Dia faly mahafantatra anao Ramatoa Kely Ando. Za koa toraka izany tompoko. Nahita ny filazanareo an-gazety moa aho dia tsy nisalasala nankaty. Ary ny tao amin'ny mpandray olona nilaza tamiko mba hivantana aty aminao. Hum, izany tokoa fa mila mpiasa maika dia maika izay izao. Ka azoko jerena ve ny antontan-taratasy momba anao? Eny tompoko. Ary eto avy ny momba ahy. Hum, aiza hoe? Aty ary tompoko. Hum, mazava ireto fa hono hoa. Eny tompoko. Voalaza ato fa efa niasa tamina orinasa hafa ianao ary manana traikefa 5 taona. Eny tompoko. Mba azoko fantarina ve ny nahatonga anao niala tamin'izany orinasa niasanao izany azafady hein? Raha tsorina dia tsy mandraharaha ny zon'ny mpiasa mihitsy ry zareo tompoko. Tsy mandraharaha ny zon'ny mpiasa ahoana moa? Tsy alohan'ny ara-dalàna ny karamam-piasa. Ary raha tsy alohan'ny tsy potipotika dia ho voaovainy ny daty fandoavana azy. Ny tambin-karama amin'ny ora fanampiny na ny heure supplémentaire moa dia zara fa voaloa. Ha, fanaovana tsinontsinona ny mpiasa kosa ny tsy fandoavana ny karamany ara-dalàna ka. Nga vitan'izany e? Ha, fa ahoana koa? Tangosany amin'ny karamanay ny latsakemboka hoe alohany any amin'ny CNaPS, nefa dia tsy arotsany any akory. Hum. 5 taona ny niasako, nefa tsy misy vola voarotsaka amin'ny anarako tany amin'ny CNaPS na dia ariary aza. Izany hoe nokepohan'ilay orinasa fotsiny izany ny vola nalainy tamin'ny karamanareo? Izany tokoa. Ny ouvrier na ny mpiasa madinika moa dia tsy manana fiatohana na assurance amin'ny asany. Hany ka tsy mahazo onitra na saram-pitsaboana izay maratra am-perinasa na tratry ny accident de travail. Dia ahoana fotsiny? Omena antsasa-karama dia izay. Saingy antsasa-karama mivadika avance. Tena fanararaotana kosa izany ka. Nefa matokia ianao fa tsy toy izany ny ato aminay e. Hajainay fatratra ny zon'ny mpiasa ary. Afaka mitaraina izay tsy afa-po amin'izany. Mba mahafinaritra kosa ato raha izany ka. Inoako fa ato amin'ity orinasa ity no tena anjara asako. Olona ampy fahaizana sy traikefa toa anao no tadiaviko. Araka izany dia raisiko hiasa ato aminay avy hatrany ianao raha vonona. Vonona aho tompoko. Saingy mba azoko fantarina ve ny asa iandraiketako? Fitantanana ny fitaovana ato amin'ny orinasa e! Dia ny entana mivoaka sy miditra ihany koa. Noho izany dia miasa ao amin'ny service logistique ianao, manamarina ny entana voatahiry sy ny entana vao tonga ary ny commande-n'ny client sy ny entana mivoaka. Ka vitanao izany? Ah, vitako tsara izany Andriamatoa Tale. Eny ary fa izao ihany ianao dia hanomboka hiasa sa rahampitso maraina? Afaka miasa izao dia izao aho ka. Hay, mahafinaritra ny fahazotoanao mademoiselle a! Mpiasa toy izany indrindra no ilaiko, ary aza manahy fa tsy irery ianao a! Telo mianadahy nareo niara-miasa, ary antenaiko fa hifanara-tsaina tsara. Enga anie ka ho izany tokoa. Hanahoana re ny toetran'ny mpiara-miasa amiko e? Tsy ny zon'ny mpiasa fotsiny mantsy no manahirana indraindray fa ity toetran'ny mpiara-miasa ity mihitsy. Mba halako mainty letsy iny ando iny ry Kevin ka. Hatrateo tsy mirevy azy io fa tsy ndry irery ry Jeffy a. Miseho ponctuel sy manara-dalàna ery fa mitetika an'i Josefa angamba. Izy kosa aloha dia manaja ora fiasana sady mazoto mikandra aok'izany a. Zay dia mizesta ery kala fa izy foana no mahavita azy haingana noho itsika. Te hanao sefo araka ny kôzin-dry tokoa angamba izy ko. Hita f'izany mihitsy ko. Ary tsy maintsy mihetsika itsika fa grave be raha iny no ataon-dRatalina sefontsika eo a. Aza hitako tokoa fa be diplaoma noho tsika ange izy iny e. Tadidin-dry le kôzin-dRatalina tamin'izy nitondra ny andro voalohany teto? Tadidiko tsara ka. Mira nendrika be Ratalina niteny hoe izy no hiando namanareo vaovao sady be diplaoma niampy traikefa e! Aza misalasala maka hevitra aminy raha misy manahirana e! Inoako fa hampandroso ny asanareo ato io izy e! Halako maizina! Mbola tsy nandray asa akory dia efa torahana voninkazo ohatry ny inona ery. Taratara aminy koa ngamba Ratalina dia izay no mahatonga azy manao ohatran'ireny Jeffy a! Zandriko vavy koa ange saika hikandra tato talohan'ny anto fa tsy noraisin-dRatalina e! Fa ahoana marina aloha ny zandrin'i Lanto izay vao iray asa ato amintsika indray e? Tsy ampy baoritra no sady mbola tsy nikandra hono e! Olona efa za-draharaha 3 taona farafahakeliny no ilain'ny orinasa hozy Ratalina. Hay ve e! Dia izay izany no nandraisana an'i Kala dedaka iny ko! Vao mahavita asa kely dia mipitipitika ohatry ny parasy ery manao asa vaovao indray. Izy kosa aloha sipida be mihitsy e! Be ihany ny mpiasa hitako fa tena turbo kiala kely iny a! Raha mahavita kandra telo izy izany a, ny antsika vao anankiray. Za kosa aloha tsy hamono tena na te ho deraina tahaka an'i Ando ry Kevin a! Ngamba izy efa mitetika ny ho sipan-dRatalina mihitsy. Sady mbola tsy manambady Ratalina ka mety voajonony. Tsy tandre angaha izy misolo akanjo maraitsy hariva iny? Hitsikitsika tsy mandihy foana fa ao raha! Ary raha lasa sefontsika tokoa kiala ratsy iny dia ho vita hatreo ny fedanantsika. Zay aloha e! Raha nipotaka aza izy manonja tahaka an'inona, ko maika fa ranomasina? Hum! Mila mihetsika tsika fa ho songoana an'ilay mpivaro-tena mihaja iny ry Kevin a! Marina mihitsy izany. Mba diniho ange ny fiangolangolany rehefa miresaka amin-dRatal e! Hitako daholo ireny sary mataony ireny rehefa mampivory antsika Ratal e! Kely foana ny tsy hitenenany hoe kotio aho tale a! Tiako be ianao tale a! Mahita atao koa ndry ity ka! Tena voangolongolony tokoa aloha Ratal e! Ary ho babo ny sehan'endry azo asefontsika ka hifehy antsika. Hum! Dia ataonao poste 10 na boto faniraka mandavan-taona ve tsika? Tena tsy misy kosa io a! Ka inona ary ny atao e? Sa rehefa lasa fitoeran-tongony tsika vao hahalala hetsika? Calme ndry dia misorira fa efa nokarakaraiko ny amin'ny kiala ihany hoe. Zany a! Nokarakarain'lah ahoana letsy? Vao lasa any amin-dRatal any izy izao. Ary ho hitan-dry tsara fa hanijonitra toy ny donam-pahoriana iny rehefa tonga eo. Fa nataon'lah inona izy ry Kevin? F'inona ny fiheveranao ahy ry Ando nanaovanao asa tahaka izao a? Tsy tatitra vilana intsony ireto fa asan'adala mihitsy. Azafady tale fa asan'adala inona no nataoko? Soratra nataonao ve dia tsy fantatrao e? Sa niboboka toaka ianao teo am-panoratana azy? Andriamanitra ô! Tezitra be tale. Fa misy inona ary? Tsy mandeha amin'izay laoniny ny rapport d'inventaire nataonao satria diso daholo ny antontan'isa nataonao. Tena tsy tiako izao a! Sa diplaoma sandoka ny diplaomanao? Azoko topaza-maso kely ve izany tatitra tsy mandeha amin'izay laoniny izany tompoko? Io amin'ny ordinateur io e! Ahirato tsara ny voamasonao dia jereo fa diso daholo ny tarehimarika rehetra ao. Andraso e! Andray! Mahagaga kosa izao ka! Inona no mahagaga anao e? Sa za indray no eritreretinao nanao an'ireo? Tsy mifanaraka amin'ny isan'ny karazan'entana ny totalin'entana rehetra. Ankoatr'izany dia diso daholo ny sandan'entana isaky ny sokajiny. Kanefa dia indroa nanamarina an'ity tatitra ity mihitsy aho vao nandefa mail azy taty aminao. Dia izao ny tatitra voamarina indroa. Na olona vao mianatra asa aza ve dia hanao Na olona vao mianatra asa aza ve dia hanao kilalaon-jaza tahaka izao e? Miala tsiny indrindra re tale fa tena tsy haiko izay nahatonga an'izao a! Tena mahagaga ahy. Mahagaga ahoana e? Ianao ihany nilaza fa nanamarina azy indroa vao nandefa mail azy taty amiko. Sa mitapin'inona ny masonao no tsy nahita an'ireo fahadisoana mibaribary ireo? Na ankizy vao afaka BEPC aza tsy handiso compte tahaka izao a! Mifona re tale fa tena tsy fananiko izao a! Tena marina e! Tsy ny fifonanao no ilaiko fa ny asa tomombana atsakany sy andavany ry Ando a! Tsy vitan'ny fifonana sy fialantsiny ny fampandehanana ny orinasa. Ao re fa tsy hody aho fa hiasa alina hamerina azy manontolo e! Averinao manontolo? Asa 2 andro ve dia ho vitanao indray alina monja? Entana aman-jatony ange ny kirakiraina tsirairay fa tsy amam-polony e! Tsy mbola nisy mpiasa nahavita an'izany teto amin'ny orinasa. Tsy maintsy vitako re io fa matokia ianao e! Sao asa ambangovangony sy tefy maika fotsiny izany a! Tsy mila kitotoana za raha fa vita a! Sanatria dia sanatria tompoko. Ha! Avereno daholo ary mba ho hitako rahampitso maraina. Ary aoka tsy hahita fahadisoana intsony na dia kely aza. Fa raha mbola miverina ny toy izao dia miomàna indray ny farakaramanao sy hamono ny asanao. Mazava angamba izay. Mbola tsy nahitany tale tezitra sy nisavoaka mafy aho raha tsy tamin'iny inventaire diso iny. Nataony maivina ohatry ny volom-borona aho ary saika tsy nahita varavarana nivoahana. Mahagaga ahy fa mbola tsy nanao fahadisoana mihitsy aho tamin'ny asako. Saingy avy ity androany ity. Efa hody daholo ny mpiasa. Fa za kosa ity hiari-tory hamerina ny asako rehetra ato am-piasana. Ary naharitra tao amin'ny birao an-dRatalina tao ndry ry Ando a! Hita ao ako. Ndry. Toa tsy mikaozy fa mitanondrika ao amin'ny birao fotsiny. Fa misy inona? Tena voa ty marina. Nahazo teny henjana tao amin'ny tale tao angamba matoa tsy mahaloa-bava. Tsara ho azy koa izay ka. Fa maninona ianao no mifokofoko ry Anto a? Tezitra tamiko tale fa diso daholo ny zavatra nataoko e. Oay le ty. Fa ahoana e? Diso avokoa ny totalin'isa tamin'ny tatitra nataoko nefa dia efa nomariniko tsara. Ndry kosa ange re tsy maika hahavita asa fotsiny fa tsy mba mitandrina e. Tsy adalanay ny manao ny asanay am-pilaminana sy miadana tsara mba tsy hisy diso. Tsy nataoko maika izany akia. Sady efa nomariniko indroa ilay izy ange e. Ka nahoana no mbola diso? Hum, izany rehefa matoky fahaizana sy te ho deraina ry anona. Tsy izany velively kosa Madame Jeffy a. Tsapan-dry tsara izay fa tena sarotiny amin'ny asa tale. Izy iny fa tsy Monsieur Haja? Tale cool be iny saingy tsy tia asa bordel. Ah, ndeha hody ary mbola hikaozy eo nareo ka. Grave be ny maka be taxe makany aminay rehefa hariva. Za koa handeha fa andraso ry Kevin a. Ary ando nga tsy hody? Tsy hody aho fa hamerina ny asako rehetra anio alina e. Zany a! Dia mazotoa miasa alina zany fa zay hamonjy fodianako. Veloma! Veloma e! Ohatra e. Ah, ity ny lakile an'ny dépôt de stockage raha ilainao. Ah. Ilaiko tokoa ity. Tsy maintsy hanamarina ny tahirin'entanao indray aho. Misaotra anao fa rahampitso maraina averiko aminao. Zay zany Faradema ry Anto a. Mandra-pihaona e. Inona indray ary no mampitokelaka an-dry zareo ao ivelany ao izany? Sa ny fahavoazako no mahafaly azy e? Tsy raharahako fa aleo ny asako no vitaiko. Andraso hoe hodinihako indray ity rapport d'inventaire nahatezitra ny tale ity e. Andray. Diso daholo ny fitambaran'isa nataoko. Inona ary nahatonga an'izao? Ndry! Fa ahoana no nijanona miasa alina ry Ando a? Raviky. Ie. Miasa alina koa nga ianao? I Meltina no miasa atoandro fa anjarako no miasa alina amin'ity herinandro ity e. Hay ve? Ie. Mba tafaraka miasa alina izany tsika ko. Hum, izany mihitsy. Misy asa tsy maintsy averiko mantsy. Izany? Fa maninona no averina? Diso daholo e. An? Efa nohamariniko indroa fa mahagaga ahy. Ohatry. Nga tsy nirehatra tamiko ny hatezeran'i tale hozy ianao? Lalina indray izany anaka. Fa ahoana anefa no nahadiso azy? Nga tsy hainao ny asanao? Haiko tsara e! Saingy eto aho vao resy lahatra fa nisy nanova ny zavatra nosoratako. Tamin'ny fomba ahoana? Tsy haiko, mety tamin'izaho nankany amin'ny toilette ohatra. Na tamin'izaho nanamary ny entana tao amin'ny dépôt. Izany ve? Nisokatra teto amin'ny ordinateur-ko foana mantsy ity tatitra nisy nanova ity. Dia ho izany tokoa ve? Izany mihitsy Rafika a! Tsy niovaova foana io fa tanan'olona no nanova azy. Izaho koa moa tsy nanam-po fa nandefa mail azy tamin'ny tale rehefa niverina teto amin'ny biraoko. Hum! Mahamahina ihany ianao raha izany fa nisy nisompatra ny asanao a! Izay aloha e! Misy toetra hafahafa mantsy ataon-dry Madame Jeffy sy Monsieur Kevin amiko. Fa za fotsiny no tsy miteny. Ohatran'ny zanako vavy ny fiheverako anao anaka an! Ka hozy aho hoe mahaiza mitandrina. Olona telo no efa niara-niasa tamin-dry zareo tato fa tsy tamana daholo ange e! Izany ve Raviky? Hum, tsy te hifosa an-dry zareo aho fa ho hitanao eny ihany ny tena toetrany e! Fa ny nandalovako aty fotsiny dia hoe hanontany anao raha mila kafe ianao rehefa alinalina io na tsia? Ie, tena mila mihitsy aho fa mafimafy ny asako Raviky a! Misaotra anao mialoha. Ee, inona no isaoranao e? Anisan'ny asanay ny mahandro sakafo atoandro sy manao kafe ho an'ny mpiasa alina. Tsy tian'ny tale hivoaboaka any ivelany any mantsy ny mpiasa fa ato ihany. Mety kosa ny azoko. Hum, izany mihitsy. Sady vitsy koa ny orinasa manao tahaka izany. Ie, fa ilaozako amin'izay ary ianao fa mazotoa e. Ateriko eo ny kafe anao an. Eny ary re Ravika. Mazotoa. Misaotra. Hay ve ka olona telo no efa niara-niasa tamin'i Madame Jeffy sy Monsieur Kevin fa dia tsy tamana daholo e. Tsy nahazaka ny toetran-dry zareo ve sa hoe inona no antony? Fa misy inona tale no nampiantso ahy ianao? Mipetraha aloha ianao fa hiresaka kely tsika. Misaotra tompoko. Mbola nisy diso ihany ary ve ny asa nataoko alina sa inona no niantsoan'i tale ahy e? Nefa dia niezaka mihitsy ny tsy nandiso azy aho. Zao ry Ando a! Nahafa-po ahy ny asanao ary miaiky ny fikirizana sy ny fahaizanao aho. Hay ve e! Efa nanahy be aho fa sao dia nisy diso indray ny asa nataoko alina. Ee, alamino ny sainao fa tsy misy diso na kely aza ka. Ary mipetrapetraka tsara ny fanehoanao azy ka mahafinaritra ahy. Tsara rehefa nahafa-po anao ny asako tompoko. Ankoatr'izany dia miaiky ny hakinganao koa aho satria indray alina monja no namitanao azy. Raha ny marina mantsy dia tokony iray andro mahery na 2 andro mihitsy vao vitanao ty asa ity. Koa mahazo mifaly ianao fa voahonitrao ny fahadisoanao teo aloha. Ny fahadisoana moa mpahazo ny olombelona ka mbola mamerina ny fialatsiniko re aho, tompoko. Voaraiko ny fialatsininao e. Fa ny tena niantsoko anao dia ny hampiomana anao hiaraka amiko any Toamasina. Hiaraka aminao any Toamasina hoe? Izany indrindra fa misy asa ataontsika any e. Ary mila olona haingam-piasa tahaka anao aho satria maika hiverina aty Antananarivo tsika. I Madame Jeffy foana moa no mpiaraka amiko mandeha any e. Saingy ianao indray izao no safidiko noho ny hakinganao sy ny fahaizanao. Ka sao dia manahirana amin'i Madame Jeffy ny fahafantarany hoe izaho no hisolo azy? Izy mbola zokiko sady ela niasana indrindra tato. Tsy misy olana izany e! Za no tale ka fahefako ny mifidy izay olona hiaraka amiko. Eny ary tompoko rehefa izay no teninao. Noho izany dia mahazo mody ianao izao. Maka aina any an-trano fa hiainga rapide tsika. Dia misaotra anao Andriamatoa Tale. Tsy misy isaorana e! Mahazo mandeha amin'izay ianao fa rahampitso maraina izany e! Ilaozako ary ianao fa mandra-pihaona tompoko. Mandra-pihaona ry Ando a! Faly sahirana toy ny akoho kely tsy mpaza-potsim-bary aho marina a! Nahafaly ahy ny fankasitrahan'ny tale ny asako sy ny nitondrany ahy. Saingy ahoana indray izany izao no andraisan'i Madame Jeffy an'izany? Izy no efa mpiaraka amin'ny tale an'i Toamasina. Ndry, fa andeha hody angaha ianao izany ry Andry no toa ohatran'ny mandamina birao? Ie, andeha hody aho fa nasain'ny tale mody. Kevin a! Ody. Fa ahoana retsy? Nisy olana indray angaha no nasainy mody vao maraina ndry? Mety nitsofin-dRatalina angamba ity sipa ity fa. Tsy vita na diso indray ny asany. Aa, tsy misy olana re fa nasainy mody mba haka aina hono ahy e. Mba hafa indray izany a! Sitrapon-dry ny niasa alina ko nahoana ndry ny alefany mody maka aina? Eny tokoa, samy miasa izao ihany tsika ko nahoana ianao no iangarana? Ka tsy haka aina fotsiny no diako fa hiomana ihany koa e. Mahakamo ako ny fanontanian'ireto olona ireto ka. Hum, hiomana amin'inona hony? Andeha hiasa any Toamasina hono izay rahampitso. Ah, ah, any Toamasina? Ie. Fa angaha tsy izaho indray nentiny? Dia tsy haiko fa izany no teniny ko. Hmm. Efa hiando indray izany no tiany hiaraka aminy fa tsy ndry intsony ry Jeffy ah. Si, mandehana faty ihany koa nareo e, na hipetraka any aza tsy raharahako. Ary toa izaho indray no tsy mahafaly anao, fa maninona ry Madame Jeffy? Asa, fa mandehana moa dia mandihiza e. Afaka miteny amin'ny tale nge ianao raha te handeha dia mijanona aho e. Aza miseho ho masera eo re tsy tia fa ndeha mody a! Aleo ny ambin'olona hiasa. Ilaozako ary nareo fa mazotoa e! Mandra-pihaona daholo! Mandra-pihaona e! Hehe, io ary le resatsika sy ndry ry Jeffy. Tena tsy nampoiziko ary maharomotra ahy letsy a! Mitombina tokoa ny ahiahintsika. Za foana ve rangaha mpiaraka amin-dRatal dia kiala be zipo iny no hiedinedina any? Be zipo fa mazaka tale a! Tsy raharahako izay feherahany any e! Ny famoizako ny tambin-karama isaky ny miasa any Toamasina no mampalahelo ahy. Hum. Afoizo ohatran'ny trondro lasan'ny saka izay tambin-karama any e! Sady mety amiko koa aloha raha tsy mandeha any ndry amin'ity. Aleo i Andry sy Ratal no hisalegy any e! Fa ahoana letsy? Sao mivadika ho fiaraha-mifankatia ny anareo dia eo any raisina ko! Handray kosa letsy izany hasarotam-piaron'ny lahy. Asa ange no nataonay tany fa tsy fitsangatsanganana e! Efa miaraka amin'ny lahy ve dia mbola hiaraka amin-dRatal koa e? Iza no mahalala fa ny ela anie maray roa ry Jeffy e! Sady za koa mbola zandrin-dry be aman-taonany ko! Tsy misy an'izany ry Kevin fa elah no tiako a! Hay ve elah ty saro-piaro be ohatr'izany e! Nefa mampirafy ny vadin'lah amiko. Aza mifanakiana fa samy manambady tsika a! Rehefa any an-tranonareo ndry dia any vadin-dry fa rehefa aty am-piasana dia any Rakotomandimby Kevin a! Mahasosotra a! Fa tokony hitadiavan'i Lafika indray letsy ny hiandohiando iny ka. Ho lasa sefato nge iny raha miraikiraiky tsika e. Tsika indray efa pro amin'ny sabotage e. Miandry ny retour-ny avy any Toamasina fotsiny dia tonga dia action. Eny indray ary fa matoky an'lah chérie a. Tonga soa tale a! Misaotra ry se a! Manao ahoana madame Jeffy? Salama tsara ka! Tale manao ahoana? Salama koa fa vizambizana ihany e! Enjikenjika be mantsy ny asa tany Toamasina tany. Zany a! Dre! Ary nankaiza i Andro sa mbola nijanona any? Nasaiko nody mba haka aina fa miasa alina izy anio e! Miasa alina? Zany tokoa, sady mandritra an'ity herinandro ity. Fa inona ny antony? Hisy entana avy any Toamasina ho tonga isak'alina e! Izany indrindra no nankanesako ato amin'ireo service logistique ato. Fa ahoana ny fandaminana amin'izany tale? Efa voalamiko ka. Tokony omena an'i Ando fotsiny ny lakile any amin'ny sery Kevin a! Lakile an'ny dépôt de stockage ve? Izany tokoa, fa aleo i Ando no hitazona ny lakile an'ny dépôt manomboka izao. Dre. Fa misy olana ve sa tsy mahatoky ahy intsony ianao? Aa tsy izany kosa ka. Nolazaiko teo fa hisy entana ho tonga isak'alina eto amintsika ka i Ando no anankinako ny fanamarinana azy sady baiko ny mpiasa mpiandry raharaha eto. Tena tsy matoky anay sy Kevin intsony Ratal. Efa lasan'ny kiala fisisa molotra iny ambongadiny ny fahatokisana. Ny tambin-karama andraisany tany Toamasina izao manginy fotsiny. Azoko atao ange izany asa izany tale e. Ihany tokoa mbola reraka sady. Efa zay ny fanapahan-kevitro e. Meo azy fotsiny ny lakile any amin'ny sery efa tonga eo izy rahariva a. Zay fa ilaozako aloha nareo e. Mazotoa. Misaotra tale a. Hum, mahaiza mionona letsy fa kiala ihany izany ny tompon'ny lakile manomboka izao a. Azafady a. Hum, vao mainka mety amiko ny kaozin-dRatalina teo fa za no mody kisa fotsiny ange e. Izany koa ve dia mety amin'lah chérie a? Mifarana hatreo ange izany ny fakantsika entana ao amin'ny dépôt e. Inona intsony ny afera azo atao fa tapaka sotro fihinanana manomboka izao? Ny tantara dia mbola mitohy fa inona ary ty mampifendrofendro an-dry ty ry Jeffy a? Ka mody gisa ahoana ary elah teo fa tsy azoko e? Mody gisa satria efa vita copie ny lakile an'ny dépôt re ry Malala a! Iny indray no tsy nampoiziko a! Efa kivy be mihitsy aho teo. Ka efa vitan'lah dika mitovy ny lakile ny dépôt? He, zany tokoa! Tsy maninona raha lasan'ny ando any ny lakile aty fa efa manana dika mitovy aho. Ary tsy ho ela dia hanapoaka entana indray tsika fa ny afindra afindrao tsy azo avelako. Sur letsy a! Sady maina mihitsy ny aty ka mila saosy a! Dia ahoana ny amin'ny kala ando? Amboarintsika faran'izay sokiny iny ka! Tonga dia affecté any Ambondrobe. Hay mitondra termosy kely mihitsy ianao rehefa miasa alina ohatran'izao ry Ando. Lasa mery misotro kafe aho Ravika hatramin'ny niasako alina izay a. Izany a! Ie. Indray mandeha ihany moa ny fizarana kafe ato amintsika ko. Izany indrindra no nitondrako kafe amin'ny termosy e. Mahatratra intelo na inefatra mihitsy aho no misotro kafe vao maharain'andro. Izany? Ie. Sao dia hisotro aloha ianao e. Ka ho ampy anao indray ve ny kafe anao raha mbola hanomezanao ahy e? Kafe betsaka re io fa ao re raha hisotro ianao a. Hay, ah, tsy maninona ary fa omeo kely aho e. Mbola alinalina koa vao azo zaraina ny ato am-piasanako. Andeha haka kaopy aho izany sa? Ny saron'ity thermos ity ihany no solona kaopy fa aoka izao ka. Ay. Ie. Ampy anao io sa mbola ampiana? Ehe, efa betsaka io anaka fa misaotra. Ary manitra ery izy izany a. Tsara fofona be. Ary ny tsirony manao ahoana? Andraso e. Hum, tsiron'ny ze kafe re izany marina a. Tena mahay manao kafe ianao. Nga hita ze mahay fa zany mba vitako e. Hafa kely ka. Ary hono a, mba manao ahoana aloha ny fiaraha-miasanareo ato e? Azo lazaina fa tsy toy ny taloha intsony kosa e. Hay! Ie. Efa mahafinaritra ny fifandraisanay izao. Ha, mba niova toetra kosa ry zareo raha izany ko. Misy toetra ange Madame Jeffy sy Monsieur Kevin ireny e! Misy toetra ahoana hozy ianao? Sady be fihelonana no tia misompatr'olona e! Zany e! Ireo mpiasa nodimbiasanao no nahalalako an'izany fa nifandray tahaka antsika izao izay. Nataon-dry zareo tsy tamana mihitsy dia niala e! Zany ve Raviky? Zany hoa! Ah, tapero aloha ny kafe anao sao dia mangatsiaka e! Ehe, ho taperiko tokoa fa ohatran'ny maina ny tendako ko. Ohatray, sady manotika marary izany kiboko izany e! Sotroy dieny mbola mafana re fa mety rivotra izany e! Izany ô! Efa ririnina rahateo izao ka mangatsiaka. Ny hafatro anaka dia hajao tsara ny asa. Mahaiza miara-monina amin'ny mpiara-miasa fa tokantrano faharoa ny toeram-piasana. Matokia ianao Ravika a! Tsy izaho mihitsy no halailay fonosana atao fary amin'ny mpiara-miasa amiko. Izany mihitsy. Soa inona moa no azon'ny mpiasa raha izy samy izy aza mifanenjika sy mifampialona? Ny asa tsy vitan'ny fitakian-jo fotsiny fa mila firaisankina sy fifankatiavana ihany koa. Ay, marary be izany kiboko izany a! I Ando sady ohatran'ny vanona ary Ando a! Fa inona mahazo anao Ravika a? Marary aho retsy a! Ay, tsy mahita ny maso. Fa, Andriamanitra ô! Fa naninona tampoka teo re ianao e? Toa dorana sady miakatra be ny masonao. Lanitra ô! Hay, mivoaka faroratra be ny vavany marina. Ravika! Ravika! Raviky! Ravika! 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 Naninona re ianao e? Tadidiko! Nikoropaka niantso ambulance nitondrana an-dRaviky tany amin'ny hopitaly. Kanefa indrisy, mbola teny an-dalana dia tapitra ny ainy. Niangavy mitsabo tao amin'ny hopitaly ihany aho mba hizaha izay nahafaty an-dRaviky. Ary nolazain-dry zareo fa poizina mahery no nahafaty azy. Izany hoe ilay kafe tao anaty termosiko. Ary soa fa mbola tsy nahasotro aho noho ny fahamaizako nitondra an-dRaviky teny amin'ny hopitaly. Nony maraina dia notantaraiko an'i Tale ny zava-nitranga alina, ka sady nalahelo no tezitra aok'izany izy. Vehivavy mpamosavy sady mpamono olona ianao ry Ando a! Tsy dia tsy Tale a! Tsy mpamosavy na mpamono olona izany aho. Ka ny kafe nomenao an-dRaviky no nahafaty an'azy e! Ekeko izany. Saingy tsy izaho mihitsy no nanisy poizina ny kafe tao amin'ny termosiko. Fa iza indray e? Iza? Tena tsy nampoiziko enao ny nahavita an'izao a! Hay mody malefaka sy malemy paika ianao ity nefa saka manafika io tsotra izao! Averiko ihany nefa fa tsy izaho mihitsy no nanapoizina an-dRavika e! Tsy izaho velively ny hahavita an'izany. Aza za mihitsy no anaovanao ranomaso manetsikeliky eto a! Taloha aho nino fa olo-marina ianao fa ankehitriny kosa tsy matoky anao velively aho. Eny e! Ataoko ahoana moa rehefa tsy mahatoky ahy intsony ianao? Mba fantatrao moa? 20 taona mahery ny niasan-dRaviky tato amin'ny orinasako. Mba fantatrao izany? Izy no mpiasa natokisako indrindra ary nentiko toy ny reniko na dia femme de ménage aza. Nefa, nefa ankehitriny maty ho vonoinao. Vehivavy tsy vanona ianao e! Tsia tale a! Tsia! Tsy izaho ihany namono azy. Ary miniana aminao aho fa. Marenina ianao e! Tsy ilaiko manamari-tena akory na dia kely aza. Ary miala tsiny fa izaho mihitsy no hanao fitoriana mba higadranao. Handray kosa. Te higadra noho ny heloka tsy nataoko akory ve aho? Tena nataonao fa aza modianao adala eo ry Ando a! Tsy misy fihetsehanao eto. Tsy mody adala izany aho fa ny marina no lazaiko e! Mpamosavy matihanina sy tsara hofan'ny losifera ny fahalalako anao. Ary jokotsoriaka mahasambo-kary. Eny e. Tsy maninona raha izay ny filazanao ahy. Fa ny marina tsy mba maty. Tso. Tany ambanivohitra iny nakako an-dRaviky mba hiasa ato amiko. Toy ny havako izy na dia mavomavo sy tambanivohitra aza ka tsy ataoko vita mora ny namonoanao azy. Miangavy anao aho mba hino ahy tale a. Milela-paladia re raha sitrakao e. Tsy mandaitra amiko intsony ny fahaizanao mihatsara velatsihy e! Ary izao dia izao dia hiantso polisy haka anao aho. Andray. Allô? Ny commissariat de police? Allô? Allô? Ah, zay vao maheno tsara fa ahoana ozy ialahy teo Razaka sa? Ha, zany ve le ty? Vaovao milay be kosa zany a! Merci lesy Faradema zany e! Okay? Fa inona no mahafaly be an'lah Kevin? Efa lafon-dRazaka daholo ny entana nalaintsika tao amin'ny dépôt. Tsara kosa izany ko! Naterin'i Lery ohatran'ny mahazatra any am-bovo hono ny saosintsika rahampitso maraina e! Ha! Tena mety izany. Sady risque be koa iny famoahana entana nataontsika iny a! Betsaka ihany fa tsy ohatry ny nalaintsika teo aloha. Efa nanahy mihitsy aho sao nisy nahita. Tsy misy atahorana akia ny amin'iny a! Sady tsy ao intsony k'Alay Ando hanamarina ny entana ao amin'ny dépôt. Efa mihinana gagazo any am-ponja. Mahery vintana aloha le ratsy iny a! Izy no tokony ho faty dia raviko indray ny dangy mialoha. Samy manelingelina antsika na i Ando na Raviko ka aleo rangahy hikisaka any daholo ah! Zay aloha e! Antsika sy elah amin'izay izao ny laka ato amin'ny service logistique ato. Sady tsy misy avelantsika tamana ato izany fa maharaka ny aferantsika ko. Hita hoa chérie. Nahazo ny sahaza azy tsara zay kala Ando iny fa niseho vedety sakaizan-dRatal ery. Mahaletra na dia mijery azy ato am-piasana aza. Efa midôdô amin'ny hazo fisaka izy izay e. Raviky kosa voaray asa any Ambondrombe. Eny tokoa letsika. Koropaka mihitsy angamba kala Ando tamin-dRaviky voapoizin'ny kafe tato. Hum, avelao koa any amin'izay izany resaka Raviky izany letsy fa tsy tiako resahina amin'ny andro alina ka. Ohatran'ny hitako foana ilay izy miditra tampoka ato sady mahatratra antsika mifanoro. Hum, sain-dry koa nefa dia lasa lavitra loatra ka. Ah, fa za zany letsy tena kamo miasa amin'ity alina ity ka. Voalohan'ny volana mey mba tsy fiasana an'io nefa dia miasa alina ve? Nga hita e! Soa fa be tambin-karama rehefa miasa alina amin'ny andro tsy vesana aloha. Rahoviana nefa vao haraina ny andro? Hum, mbola vao amin'ny 10 alina mahery nge izao e! Ohatray! Ahoana koa ity jiro mitsitapitapy ity? Maty dia mirehatra, maty dia mirehatra indray. Koa inona fa nga zany mahagaga fa miala any indray raha delestazy fa teneno ny gardien hamelona groupe e! Hanimba ordinateur io raha ho tapatapaka ohatr'izao foana. Oay! Tena maty tanteraka ny jiro. Maty koa ny ordinateur rehetra. Ka ndao letsy handefa groupe fa hanao inona ato amin'ity maizina ity ary e! Hey! Ah! I, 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 iza koa izany manisy temaina izany? Ah! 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 Maty aho! Fa iza koa izany e? Hay! Hay! Misy mamely temena koa ary Kevin a! Hay! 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 Marary iny a! Ndry! Ah! Toa mirehatra daholo ny ordinateur nefa ny jiro mbola maty. Oay! Misy soratra menamena daholo eo amin'ny écran. Oay! Soratra mena toy ny lokon-drà sady mivaky hoe. Lazao ny marina. Marina. Lazao ny marina. Eny hoa, lazao ny marina. Fa inona no dikan'izao e? Tena hafahafa iny zava-niseho tato alina iny ry Jeffy a! Dia ho sanatria manjary misy lolo ve ato amin'ny biraontsika ato? Asa aloha fa za efa nitondra fingotra sy fato-bolo e! Handoro azy mihitsy aho io izao. Tonga dia doro mihitsy aloha chérie ka! Tsy hay intsony raha velon-dRaviky ny namely tamaina antsika alina iny. Sady tato am-piasana ange no niandrasana ny fatiny e! Hita hoa! Raha ny sitrapoko aloha dia tsy hiasa alina aty anio e! Tena matahotra aho ka! Ka moa tsika afa-manoatra e! Efa nanomboka ny herinandro isan'alina isika dia tsy maintsy manohy hatramin'ny sabotsy. Tena maimbo koa izany faty-bolo sy fingotra doran-dry izany ka! Marina raha tsy manetroka be eran'ny trano. Ah, tsy maintsy manao an'ity kosa aloha ry Kevin a! Iza no felapelahan'ny angatra ato indray? Ataovy isaky ny zoron-trano ary ilay setroka mba handroahana azy e! Hum, izay fa vita. Miaiky aho raha mbola hisy lolo na angatra hahatanty an'izany fofona izany ihany ka! Oay! Ah, tsy tapitapy indray ange izany jiro izany e! Ohatran'izao mihitsy ny tranga talohan'ny nahatongavan'ilay angatra. Eny tokoa. Matahotra chérie a. Izay efa niverina nirehitra tsara ny jiro rehetra ka. Sady vao 7 hariva kay izao. Ay! Izany hatairako marina. Manapaka lalan-drà koa ity telefaonina be tsy mivavaka ity. Io raiso ry Kevin a! Telefaonina fixe koa ve dia haninona fa raiso ry Jeffy a! Ndry no akaiky azy io. Ndraso ary e. Allô? Allô? Ay! Mama! Fa misy inona? Toa notapahan-dry ilay antso. Ka ny feon-dRavika ange no reko tamin'ny telefaonina teo letsy e. Ma, tena marina e. Ah, feon-dRavika? Eny ho'a. Aiza koa nisy lolo na angatra hiantso amin'ny telefaonina fa ianao ity koa izany. Io indray ny an'i Kevin. Tsy maharay an'io intsony aho fa aleo haneno eo ka. Andraso hoe andramako raisina. Allô? Allô? Ah, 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 eny tompoko. Ah, azafady re fa... Ah, eny ary e. Ho avy zao dia zao zay ka. Eny tompoko. Fa, fa iza letsy ilay niantso teo? Nga tsy ny lolon-dRavika? Ratalina no niantso teo e. Ah? Tongava any amin'ny birao hono izao dia izao tsika. Hay ve miasa alina koa Ratalina e? Ary tsy hitako ny nahatongavany a. Hum. Andao aloha hankany aminy fa ohatran'ny hentitra be anie ilay feon'ilay ery teo e. Andao haingana ary e. Zao no izy a! Matoa niantso anareo dia misy antony. Ka valio ny fanontaniako. Mihaino anao izay tale. Eh, mihaino tompoko. Inona moa no nataonareo tao amin'ny dépôt afak'omaly alina? An? Afak'omaly alina? Ah, tao amin'ny dépôt hoe? Aa, tsy niditra tao izany izay fa niasa tao amin'ny biraonay foana. Tena izany mihitsy tale a! Tsy niditra tao izay fa niasa tao amin'ny biraonay foana. Dia samy milaza ve nareo fa tsy niditra tao amin'ny dépôt mihitsy afak'omaly alina? An? Tao amin'ny biraonay foana izay. Tena marina e! Aza mandainga ry Kevin a! Manana porofo tsy azonareo lavina ange za e! Porofo inona izany tompoko? Sao mba fanendrikendrehana anay fotsiny ary e! Hein! Jereo tsara ary ny sary eto amin'ny ordinateurako. Jereo tsara. An? Iza moa ireo azo sary vidéo tao amin'ny dépôt ireo? Valio ahy e! Moa tsy nareo ireo azo vidéo ireo? Hay moa nareo reto mifankatia an! Dia io fanoroka fatratra io rehefa avy namoaka ny entana nangalarinareo? Mifona re tale a! Tena mifona re a! Tsy nampoizinareo mantsy fa ny jiro vao napetraka ao amin'ny dépôt dia jiro misy caméra kely ao anatiny. Mibaribary toy ny kary an'efitra nareo izao, ka mbola handà ihany? Eny e! Tsy mandà izay, fa mba entana efa tsy ilain'ny orinasa intsony ange no nalainay tale e! Iza no nilaza taminareo fa entana tsy ilain'ny orinasa intsony? Iza? Ny tsy fantatrareo dia efa nanao tatitra tamiko ihany taloha fa misy maka ny entana ao amin'ny dépôt, ary haiko fa izay nanao ny copie-n'ny lakile tany aminy nangalatra ny entana. Izay tsy iza fa i Sery Kevin. Mifona re tale a! Tena mifona e! Ao fa soloinay ny entana nalainay rehetra. Ary inona no tsy mampiteny fa mampivandravandra an'lah fotsiny Kevin a? Io mijoro io tale a! Inona? Io mijoro eo akaikinao io. Eny tokoa tale a! Mijoro eo akaikinao mihitsy izy. Aza zany modianareo adala eo a! Iza koa no mijoro eto akaiko izao? Raviky, Raviky tale a! I Raviky! Tena izy mihitsy sady mampatahotra be ny endriny. Aza manangatra re Raviky a! Aiza ze Raviky eo e! Aza zany anaovanareo sarimihetsika ato amin'ny biraoko ato fa mahita anah nareo a! Tena Raviko mijoro eo akaikinao io hoa. Tena izy marina e. Aiza ary izany Raviko izany? Lasa adala ve izy roa ireto sa mody adala e? Io fa manatona izy nefa tsy. Tsy afa-mihetsika ry Kevin a! Za ko, za, za koa ry Jeffy tsy afa-mihetsika. Aa, aza manantona anay fa mandria am-piadanana ra, Ravika a! Aza manantona anay ianao! Aza manantona hoa! Marenina eo lesy fa tsisy Ravika izany eo a! Ay! Esory ny tananao mamanala be Ravika fa kenda! Kenda e! Oka, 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 kenda! Kenda, Vika! Kenda! Inona ary no ataon'ireto? Misy manakenda ve ry zareo sa lasa adala e? Nefa toa samy miakatra be ny voamasony. Ha, tena ho faty ireto fa inona ary no ataoko? Rehefa lazainay marina Vika, ho lazaiko hoa. Za koa hilaza fa oka oka moa Ravika. Fa maninona nareo e? Fa maninona? Misy Ravika manakenda sy miresaka aminareo angaha? Fa tsy hitanao ve izy nanakenda anay teo tale a? Ny tanany havia manakenda ahy ary ny tanany havanana nanakenda an'i Kevin. Dia aiza izy izao? Asa fa nanjavona tampoka teo. Hay, saika maty aho marina. Ary inona moa izany marina holazainareo izany? Hono hoa? Izany hoe. Oay! Io indray izy fa miverina ry Kevin a! Io a! Sady mibetroka be mampatahotra. Ah, oka fa holazainay izao dia izao ny marina Ravika a! Oka, oka fa holazainay hoa! Oka! Izao ry tale a! Tsy iza fa za sy Kevin no nanisy pozina kafe an'i Ando. Maninona tsara? Eny hoa. Nareo no nanisy pozina ny kafe an'i Ando ka nahafaty an-dRaviky? Mifona re tale a. I Ando ange nikendrenay ho faty e. Kinanjo Raviky indray maty, tena mifona re a. Tena tsy vanona nareo, tsy matahotra an'Andriamanitra raha nareo reto. Oka re tale a, mifona izay, mifona izay tale a, mifona fa. Mifona mifona inona ry le beloha ratsy ty a? Mifona e. Namono olona nareo tsy mahalala matiko, mifona mifona. Fa inona mihitsy moa izany no nanesika anareo hamono an'i Ando e? A? Niala azy re izay tale a. Nialona ny fahaizany, nialona ny fitondranao azy tany Toamasina, ary nialona ny fifandraisanao taminy. Hay izany no izy! Za nefa matoky anareo ary nikasa hanonitra ny karamanareo tsy hitovy amin'ny karamany ihany satria nareo niasa ela talohany. An? Indrindra fa ianao ry Madame Jeffy. Saingy ankehitriny vao fantatro fa tsy azo itokisana nareo fa mpangalatra sady ratsy saina sy be fialonana ny namana. Tsy mila anareo intsony aho. Mibaboka aminao re aho fa aza roahana tale a. Mifona sy milela-paladia aminao re. Za koa mifona eto anatrehanao tale a. Aza roahana raha sitrakao e. Tsy hampiverina an-dRaviky ny fofonanareo e. Ka samia mijinja ny nafafiny. Henonareo tsara angamba izany anjomaram-polisy izany a! Eny tokoa. Henonay sady ohatran'ny efa ao an-tokotany ao anie izy izany e! Talohan'ny nahatongavanareo tato amin'ny biraoko no efa niantsoko an'izany polisy izany, ka any amin-dry zareo indray tsika manohy ny resaka. Dia izany ny zava-nitranga tao amin'ny orinasa ry Ando a! Tsy iza akory ny mpangalatra ny tahirin'entana tao amin'ny depot fa Madame Jeffy sy Kevin. Hay ve e! Hum. Mba tsy nampoiziko indray izany. Fa fomba ahoana no nidiran-dry zareo tao? Nanao dika mitovy tamin'ny lakile tany aminao i Kevin e! Ary ny zava-doza dia ny fofon'ny ainao koa ry zareo. Ny fofon'ny aiko? Hum. Fa inona no antony? Noho ny fialonana anao tafahoatra ka. Nialonan-dry zareo ny fanananao diplaoma ambony noho ny azy. Nialona ny fahaizana sy ny hakinganao tamin'ny asa. Nialona ny fitondrako anao tany Toamasina. Eny fa na dia ny fifandraisantsika aza dia nialonany. Tsy nampoiziko indray izany marina. Mba tsara ery nefa ny fifandraisanay farany. Mba hahatonga anao tsy hanana ahiahy fa hatoky azy roa. Hatoky azy roa? Hum. Fa maninona no ataonao hoe izy roa? Fa angaha ry zareo. Fankatia e! Ohatray. Fa angaha moa tsy efa zandrin'i Madame Jeffy lavitra be Kevin no iarahany? 55 taona Madame Jeffy ary 28 taona Monsieur Kevin. Samy efa manambady ry zareo fa mifankatia satria mpiray teti-dratsy. Ary izay misongona amin'ny fahaizany na manelingelina azy dia elonany. Marina mihitsy ilay tenin-dRaviky hoe nataon-dry zareo tsy tamana izay niara-niasa taminy. Za moa tsy nahalala fa jamban'ny fihatsaram-belatsihy nataony e. Ankehitriny vao fantatro fa ratsy toetra ry zareo ary mpangalatra no sady ny mahavita mamono olona. Mamono olona? Olona iza no vonoiny? Raviky ry Ando a! Niaiky ry zareo tany amin'ny commissariat de police fa izy no nanao ny kafe nisy poizina nahafaty an-dRaviky. Andray! Dia izaho no voaendrikendrika sy migadra aty am-ponja? Tao amin'ny biraoko ry zareo no nanomboka nilaza ny marina rehefa nanangaran-dRaviky. Nanangaran-dRaviky hoe? Ha! Sahaza azy tsara izany. Ary tany amin'ny polisy vao nitantara Madame Jeffy fa nividy thermos mitovy bika tamin'ny thermos-nao. Kevin kosa no niantoka ny poizina nampiasainy. Rehefa nasian'i Jeffy kafe misy poizina tao amin'ilay thermos novidiany dia nampifamadihany ny thermos-nareo. Andre gaga io. Ka ahoana ary no tsy nahitako ny nampifamadihany ny thermos-nay e? Indray hariva raha hiditra hiasa alina ianao dia nandrasan'i Jeffy sy Kevin ny fahatongavanao vao nody ry zareo. Nolazainy fa nitodaviko hono ianao nefa za efa lasa nody. Tadidiko mihitsy iny ray hariva iny ka. Nasain-dry zareo nankany amin'ny biraonao aho nefa ianao efa tsy tao intsony. Napetrakao teo amin'ny latabatry ny biraonao ny poketra nisy ny termosinao. Ka rehefa nitady ahy ianao a, dia tamin'izay no nampifamadihan'i Madame Jiffy ny termosinao sy ny azy. Hay izany no nataony? Mhm. Vehivavy lehibe tsy vanona. Tsy nanam-po akory ny niala fa nanome kafe an-dRaviky. Kay ny termosin'ilay tsy mataho-tody efa misy kafe voapoizina ny tao anaty poketrako. Ianao no tena nokendreny saingy indrisy fa Raviky no solontenana anao e. Tena hampigadra toy izao. Ary hizakako ny sazy 25 taona an-tranomaizina. Tena tsy rariny ka. Za voasiketa olon-dratsy ka nanameloka daholo na ny havako na ny namako, eny fa na dia ianao aza. Tsy mba nisy nitsidika fa honjohonjoko samirery ny fiainako ety. Ampy izay fa misaotra anao nilaza vaovao tale a. Avelao ahy hizaka ny fahoriako fa mahazo mandeha ianao. Mandehana ianao. Ifonako tanteraka izay teny nataoko ka nampalahelo anao ry Ando a. Ary tsy handeha raha tsy mahateny ny zava-dehibe aminao. Zava-dehibe inona? Atolotry ny polisy any amin'ny fitsarana anio Madame Jeffy sy Kevin, ary inoako fa higadra. Saingy izaho kosa hanao izay fomba rehetra hanafahana anao ety am-ponja, mba ho afaka madiodio sy hiverina hiasa any amiko ianao. Nampiantso ahy hono ianao tale e? Ie, nampiantso anao tokoa fa mipetraha ry Ando a. Ah, misaotra tompoko. Ka manahoana ny fiaraha-miasa amin'ireo mpiasa vaovao nasoloko an'i Jeffy sy Kevin? Tena mahafinaritra ka. Mila tsy ho andrinay mihitsy aza ny hihaonanay ato am-piasana. Mahafinaritra tokoa izany sady tsapako ny firaisankina sy ny fifankatiavanareo. Vokatr'izany dia haingana sady vita tsara ny asa ataonareo. Mifampitondra toy ny mpiray tampo aloha izahay fa tsy samy olon-ko azy e. Tsy misy mifampialona, tsy misy mifanenjika ary mifampatoky tanteraka. Fa ny tena iderako anareo a, dia ny tsy fanaovanareo ny fomban'i Madame Jeffy. Fomba inona moa izany? Misolelaka sy maka 19 ans amiko e! Ny hohezin'ny akoho tokanana kanefa ny toetra ratsiny ka any am-ponja no hiafarany. Anatra ho an'ny mpiasa rehetra ny toetrany e! Tsy mahasoa ny fisolelahana sy ny toetra be felonana. Ary izay manana an'izay toetra izay dia ho menatra sy hanenina foana any aoriana. Marina ny voalazanao e! Saingy izao no tena niantsoako anao. Mihaino anao aho. Enim-bolana izao no nivoahanao ny fonja sy niasanao teto amiko indray a! Koa rehefa nanara-maso sy nandinika ela anao aho a, dia asondrotro lefitra ianao, izany hoe ho tale lefitra izany. Oay! Ho levitrao ve? Eny hoa. Sao dia tsy mendrika an'izany aho tale ah. Olon-kafa no mendrika an'izany. Kanefa dia ianao no nofidiko. Ka miangavy anao aho mba tsy handà ny toerana omeko anao. Ahoana re izany e? Dia ho vitako ve? Vitanao izany ry Ando a! Fantatro tsara ny fahaizanao. Ny takiako fotsiny dia eto tsara ny mpiasa ato amintsika fa akiniko aminao ny fitondrana azy ireo. Ka ahoana? Ekenao? Tena tampoka amiko ka. Nefa tsy maninona fa manaiky aho tompoko. Dia aza atao tompoko izany intsony aho raha sitrakao fa tsy ho mivatana amin'ny anarako e. Fa ahoana kosa? Tale mendrika hajaina ange ianao e. Sa inona no antony? Ny antony dia tia anao aho ry Ando a. Tena fitiavana fa tsy haitraitra no itiavako anao ka asa raha ekenao na ho lavinao. Inona daholo re izany e? Sao dia tsy mendrika ny resakao aho tale a. Tsy i tale intsony fa i Haja no miresaka aminao e. I Haja le tena tia sy maniry ho tiavinao. Eny ary e. Voaraiko ny fitiavana nitorianao. Nefa mba avelanao handinika ve aho? Avelako handinika tokoa ianao saingy manantena valiny mahafa-po avy aminao aho. Raha ianao no eo amin'ny toerako dia inona no havalinao an'i Tale? Na i Haja ankehitriny? Hanaiky ny fitiavany ve sa handà azy? Anjaranao ny maminany izay mety havaliko azy fa ny an'ny teniko dia izao, sady nahitako ny mamy no nahitako ny mangidy ny asako. Nahitako ny mamy satria ny asa ve moa tsy hahasoa? Nahitako ny mangidy koa nefa satria sendra izay mpiara-miasa be fialonana aho. Raha mbola ny fihatsaram-belatsihy sy ny fialonana no manjaka ao amin'ny mpiara-miasa dia ho avy be hatrany ny toeram-piasana. Eny fa na ho azo daholo aza ny zo notakiana rehetra. Koa asakasak'izay tsy miray saina e! Fa izay iray vatsy e, iray aina. Nifarana teo. Be fialonana. Nosoratan'i Axiel. Novelomin'i Vanintsoa. Salohy. Anjariliva. Niaraka tamin'i Arliva sy Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.